3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao ora sy fotoana izao. Mpanajana hatrany ihany koa no anasako anao anaraka izany hatramin'ny farany. Omaly no nosokafan'ny filoha Andry Rajoelina ny centre de traitement CTC 19 ao Tolaniaro renivohitry ny faritra Anosy. Ho fampitaovana anampy ny mpitsabo hanavitra ny an'ireo marary ihany koa dia nanolotra concentrateur d'oxygène miisa 10 sy tavoahangy oxygène ny filoha Tady Baovao. Nosokafan'ny filoha Andry Rajoelina Omaly ny centre de traitement CTC 19 ao Tolaniaro renivohitry ny faritra Anosy. Mahazaka marary 20 ny toerana, efa mandray marary 12 izay mila fampiasana ny oxygène amin'izao fotoana izao ny toerana. Nanolotra concentrateur d'oxygène miisa 10 sy tavoahangy oxygène ny filoha ho fitaovana hanampy ny mpitsabo hanafitra ny ain'ireo marary izay mila izany. Mahatonga anay eto androany dia voalohany aloha hitondra ny fampitaovana satria ohatra ny ady rehetra hatrehana dia ilaina tokoa izany hoe fampitaovana izany ahafahana miatrika miady amin'ity valana retina ity izay atrehantsika rehetra miaraka. Anisan'izany zany ny fampitaovana sy fanampiana ny concentrateur d'oxygène izay misa 10 izay aparitaka eto Anosy fa indrindra moa zany eto Tolaniaro. Ny rehefa tonga ny forme grave satria dia farehanay fa misy maromaro ihany amapolony ny olona izay efa tratra ny forme grave ato amin'ity CTC 19 ity. Izay no mahatonga anay mitondra an'ireo bouteille d'oxygène satria mety raha tsy tratra n'ilay concentrateur atsony raha mbola 10 litres no ilaina amin'izany vokatra ratsy ateraka izany moa dia ny hoe ny fahaseporana dia matetika izy mila 5 litres, mila 10 litres, mila 20 litres dia mbola vita ny concentrateur d'oxygène ihany. Fa raha vao mihoatra an'izay ny forme modéré no makany amin'ny forme grave dia efa tsy maintsy bouteille d'oxygène mihitsy no ilaina. Ka izay no atonavana hitra hitondra an'izany fitaovana izany ahafahantsika manavitra an'ireo izay marary. Ankoatran'izay dia tiako ny manamarika hatrany fa ny fitsaboana ny fanafody izay hitsaboana amin'ity valana retina coronavirus ity dia etoany ny fitondram-panjakana manontolo ary maimaimpona fa tsy tokony isy hovidiny. Takany tamin'ny fandalovany sy tamin'ny CTC 19 hafa dia nitondra ny fanafody ilaina amin'ny fitsaboana ny Covid-19 ny filoham-pirenena. Fanafody izay zaraina maimaimpona amin'ny marary miaraka miady amin'ny aretina ny fanjakana sy ny mpitsabo ka misy hatrany ny fizarana ny prime spécial ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana mandray antanana ny Covid-19 avy amin'ny filoha. Natolatra tamin'ny fomba ofisialy ary nozaraina androany izany. Nanolotra ny tohanaina ho an'ny marary rehetra ihany koa ny filoham-pirenena. Mitsidika ihany koa ny toerana ananganana ny orinasa Nutri7 tetikasa iarahana amin'ny fondation Mérieux sy ny fikambanana fity taria ny vadin'ny filoha Mialy Rajoelina ny filoham-pirenena. Tanjon'ny orinasa ny hamokatra fanampin-tsakafo iadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra Atsimo. Marina fa efa manomboka ny asa fananganana ny orinasa Nutri7 amin'izao. Miisa 9 ireo laviny valanaretina Covid-19 tao anatin'ny 420 ora farany araka ny tatitra avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 430 ireo tranga vaovao ary 720 sy 300 kosa ireo sitrana somatsara. 720 sy 400 ireo mbola manaraka fitsaboana ka ny iraika amin'ny 10 sy 300 amin'ireo maneho tranga fahasarotana ary ao avy hatrany ny andindiny. 430 ny tranga vaovao an'ny olona mitondra ny coronavirus eto Madagasikara. 720 sy 300 ny olona sitrana. Tamin'ny alalan'ny protocole nampiasana CVO no nahasitrana ny 7.900 tamin'izy ireo. Ny 8 tany Sava, ny 3 tany Betsiboka, ny 4.900 teto Analamanga, 9 ny Namuniainy, 4.9 sy 450 ny isan'ny Fitilina Vita. 7.20 sy 720 no mbola manaraka fitsaboana ka ny iraika amin'ny 10 sy 300 amin'izy ireo no ao anatin'ny forme grave. Ho an'ny faritra Analamanga manokana
Ambohidratrimo Tranga vaovao 520, Antananarivo Atsimondrano 320, Antananarivo Avaradrano 220, Antananarivo Renivohitra 220, Manjakandriana 4, Anjozorobe 3. Ireo no manome ny isa 820. Raha tsy ahivina 403 ny tranga vaovao an'ny olona mitondra ny coronavirus ho an'ny datin'ny 4 May 2024 eto Madagasikara. 720 ny sitrana 4 ny namony aina. Araky ny nambaran'ny Dr Arivo Malala Rakotinavalona talehan'ny DPV eto anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka dia raha ampitso no tonga eto amintsika ny andiany voalohany amin'ireo vaksiny nafaran'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Tsy misy ny fiovana ny daty anombohana ny fanaovam-baksiny fa ny alatsinainy 10 ny volana May 2024 ihany ary ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra no anombohana izay. Raha nambaran'ny Paelalana no sady mpiaro ny zon'olombelona Chandotis Rahoera dia tokony tsy hanavana ny fahazahoana ny vaksiny. Zon'ny tsirairay ny mahazo fahasalamana ary zava-dehibe ahafahana miady amin'ny Covid-19 izany. Tady vaovao Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan. Zon'olona ny mahazo fahasalamana ary zava-dehibe ahafahana miady amin'ny valan'aretsina Covid-19 ny fahazahoana ny vaksiny. Hoy ny Paelalana no sady mpiaro ny zon'olombelona Chandotis Rahoera. Nambarany fa tokony tsy hanavana ny fahazahoana ny vaksiny fa ny mponina rehetra no hisitraka izany. Voalohany indrindra aloha dia ho anay amin'ny zon'olombelona dia ny hoe ny fahasalamana ny voalohan-karena. Ka raha na inona zany zavatra miseho tamin'ny tany sy ny fanjakana ka raha tsy nisy ny fahasalamana ninona vola tadiavina ninona zavatra tao dia zava-pono zany satria izay zany dia miaina amin'ny fahendrena malagasy hoe fahasalamana ny voalohan-karena. Io moa ampin'ny zon'olombelona hoe le droit à la santé zo anana fahasalamana ara-dalàna. Voalohany indrindra aloha zany mikasika amin'ny vaksiny dia tena arabaina aloha ny fitondram-panjakana. Tonga soamantsara ny vaksiny. Tonga soamantsara ny vaksiny izay mino tanteraka fa hitondra soa ho an'ny vahoaka malagasy. Satria zany hitanareo ny États-Unis zany rehefa mametraka hoe rehefa vita ny vaksiny dia tsy dia mitondra arovava be intsony ny olona azony atao zay. Dia izay zany mahita hoe arakaraky ny fahanana ny fitondrana no ahafahany miteny hoe zao ny fandaminana. Za moa zany tsy afaka hiteny inona satria sosikevitra fotsiny nataoko hoe mba tsara raha mahazo ny olona rehetra tsy akanavaka. Zavatra eny mantsiny dia hoe ny olona marevo no azo prioritaire amin'ilay vaksiny ny mpiasa amin'ny fahasalamana ny tandro filaminana. Zay aloha zany no heno dia sa zany mateny hoe arabasoa arabatsara. Fa kosa raha mba mety dia mba tsara zany vahoaka malagasy manontolo mahazo an'io. Nefa noho le zavatra vidiana avy any ivelany ange dia tsy maintsy azo lazaina hoe greve ny budget any fitondrana be ihany le izy dia hoy hoe amafisina ihany no ari-vatana ara-pombandrazana. Ina moa ny ari-vatana ara-pombandrazana? Ohatra hoe mandritry ny 5 andro aloha zany ny recette grand-mère anay. Ny angaran-janahary Madagasikara amin'ny fananan'ireo zava-maniry miady amin'ny mikroba sy virus samihafa toy ny ravitsara sy ny kininimpotsy. Iverin'ny Chandotis Rahoera fa ilaina ny fitrandrana misimisy kokoa ireny amin'ny alalan'ny fanaovana efoka amin'izao vanim-potoana isiny ny valan'aretsina Covid-19 izao. Eo ihany koa ny finanana ireo sakafo ara-pahasalamana. Hita fa nisy fahombiazana ny paikady napetraky ny fitondram-panjakana hiadiana amin'ny Covid-19 hatreto hoy Randriamahefa Henri Charles solombavam-bahoaka ny Moramanga teo aloha. Tokony isy koa nefa ny fanampiana ara-tsosialy ho fanampiana ny mponina amin'izao ameana ara-pahasalamana izao. Eo amin'ny sary ny Tsira Kotorsan. Manao ezaka ny fitondram-panjakana amin'ny ady amin'ny valan'aretsina Covid-19 ary hita nisy fahombiazana ny paikady napetraka hatreto hoy Randriamahefa Henri Charles solombavam-bahoaka ny Moramanga teo aloha. Nosoritany ihany koa fa nanampibetsaka ny malagasy ny fananana ireo zava-maniry ahafanao fanafody izay maro no tsy fahita fa tsy eto Madagasikara. Hatramin'izao aloha ny fahitako azy dia manao ezaka be mihitsy ny
filohan'ny repoblika sy ny membre ny gouvernemanta amin'ny fiadina amin'ity valina retina covid-19 ity. Ny fahitako azy aloha amin'ny ankapobeny hatramin'izao aloha dia mahomby ny atao hoe ny tetikady ny hoentin zareo satria very tsara fa ny filohan'ny repoblika dia hatramin'ireny nahitana n'ireny fanafody CVO reny dia nisy nahasoany malagasy reny. Ary ny zavatra anankiray hitako eto Madagasikara dia tena hoe ny reo mpanao fikarohana rehetrarehetra dia tena manao ny aintso zavatra mihitsy mitady zay fomba rehetra amongorana an'io aretina io. Ohatra n'ireny ataony Monsieur Edmond reny zao hoe D1, D2, D3 reny. Reny ataony ty misy maromaro zareo tsy voatanisy eto. Zany hoe reny zany dia manampy betsaka ary zay ny mahatonga ny eto Madagasikara mifanampy mifandrivona amin'ny fitadiavana fanafody entina anasitranana, entina anongorana n'ity valana aretina ity. Za zany manao antsoavo amin'ny vahoaka malagasy hoe aza mianina fotsiny amin'ny ataontsika hoe amin'ny fandaminana, amin'ny tsy tsara hoe efa tsara ny manaraka eo satria misy tenin'Andriamanitra manao hoe aloavy ny kaisara zay ny kaisara ary n'Andriamanitra zay n'Andriamanitra. Zay tenenin'ny mpitondra fanjakana io dia oko arahantsika rehetra reny hoe elanelina ray metatra hoe tokony hitondra vava aritavy tokony anasatanana matetika amin'ny ranon-tsavony arahana aloha reny dia mibebaka koa vavaka tena manantona n'Andriamanitra. Fa Andriamanitra nge eo amin'ny bolana toko voalohany eo izy raha vakiny izy zany nahatrany amin'ny fahafolo fa 12 dia miteny mihitsy izy hoe imehezako nareo izy rehefa tonga ny fandringanana, rehefa tonga ny arety mandoza, tonga ny fanaintainana dia imeha mijerinareo dia iantso nareo dia tsy haino. Anisany zava-dehibe nambarany filoham-pirenena tamin'ity herinandro ity ny ampitomboana ny teti-bola ho an'ny fahasalamam-bahoaka. Momba io dia mitondra ny heviny ny député teo aloha Randriamahefa Henri Charles. Raha amin'izao vaninandro zao aloha misy antsika zao dia ny lahara-pahamehana zany dia tsy maintsy dia amin'io valina retina covid-19 satria tadidio tsara fa tamin'ny voalanomboka io tamin'ny volana marsa tamin'ny 24 dia nora nahazo taona 80 taona, 70 taona, 80 taona, 70 taona, 100 taona any no ripaka voalohany. Raha nyripaka be dia be maneran-tany dia amin'izao fotoana izao indray amin'ity variant hoe avy any Afrika Atsimo, variant ny Brésil, variant avy any Inde dia ny tanora tafiditra eo anatiny hoe 30 taona ka hatramin'ny 20 taona dia mandroany mandripaka miamahery vaika zany mbola tsy fantatry ny aorianao zay maharety mandrikana zay avy amin'Andriamanitra io kapoka io taon'Andriamanitra io maizana ny zanak'olombelona ety ambony tany. Mampalahelo nge mijery an'ireny olona reny hoe any Inde, any Brésil, any Amerika faty olona mikararana mety amintsika na dia hoe vitsy azy kanefa fa misy maty dia za mampalahelo daholo zany anatin'io. Ka za zany mahita mikasika an'io dia hoe tokony zany hoe raha mikasika le hoe fanontaniana zay napetraka reo dia hoe ny lahara-pahamehana aloha dia mikasika ataontsika hoe miady amin'ity valina aretina ity. Ka raha ohatra mandamina an'izay fanjakana akory tsy hoe adala fa fantany ny tokony atao. Ny député Moramanga teo aloha Randriamahefa Henri Charles dia miantso ny tokony anaovan'ny fitondram-panjakana ezaka entina hanohanana ara-tsosialy sy ny mponina amin'izao amehana ara-pahasalamana noho ny covid-19 izao. Manoloana ny resaka momba ny fampiasana ny visioconférence nandritra ny fivoriana ara-potoana ny antenimieram-pirenena ankehitriny dia nitondra fanazavana ny député Nena Andriambelosoa ary nambarany fa mankasitraka ny fanaovam-bakisiny ary vonona ny anao izany ny tenany. Ny zava-misy mivoatra ny aretina fantatsika ny etom-boany terme technique sarotra hoe agnatin'le maladie systémique hyperthermie expliqué zay mahatonga ny nampiasa an'le antude palliative synthèse anatin'io plaquenil, hydroxychloroquine, ny artemisinin. Azonao zay nahatonga an'le hoe
reto dia ampy CVO nampiasaintsika niaraka tamin'ny antibiotika moa zany macrolite igny tsaratsara kokoa amin'ny resaka tratra mivoatra le aretina misy variant be labe lasa misy thrombose lasa misy vascularité pulmonaire moa fikany azy zay mahatonga le mampiditra an'le corticoïde zany hoe tsy voasakany tsy mivoatra le aretina ary manomboka memafy dikan'izany tsy mahavita tsony lay schéma thérapeutique ray na roa tamin'ny voalohany fa mitombo be le fisabony dia hitako hoe ilaina le vaccin zany tsara hitako hoe ao anatin'le tena fotoana tokony ampidirina an'le vaccine fa ataoko raha phase 2 amin'izao hitako efa tena afaka miditra amin'le vaccine tsika ary ny tenako dia nisan'ny dolarana amin'izay satria ny mpitsabo moa zany no anisan'ny mahazo amin'ny voalohany miezaka mitondra vahaolana entina hiatrehana sy hiadiana amin'ny coronavirus ny mpikaroka malagasy isan'ny mitondra vahaolana amin'izany ireo mpanao raokandro malagasy ka ho fanampiana azy ireo ihany koa dia misy ireo mpikaroka no tsy mitsahatra mitondra zava-baovao entina ampiasana ireo akora natoraly malagasy izany. Ny evoka dia isan'ny fomba malagasy hatramin'izay entina hitsaboana ireo karazana aretina maro toy ny fanaviana sy ireo aretina maro samihafa. Manampy ny hery fiarovana ihany koa ny fanaovana evoka amin'izao fisian'ny valan'aretina coronavirus izao. Izany indrindra no nahatonga ireo mpikaroka manam-pahaizana manokana mitady vahaolana amin'ny fomba fampiasana mahomby kokoa izany fanaovana evoka izany. Raha tamin'ny vilany eo ambony afo no fanaovana izany miaraka amin'ny bodifotsy be dia efa misy ny fomba fanaovana izany moderna sy mahomby kokoa. Evoka boxa dia natao hanampiana ny manam-pahaizana sy ny mpandala ny raokandro malagasy fa haitsika fa tena sahirana ny malagasy sy eran'izao tontolo izao amin'ity resaka coronavirus ity ka ty evoka box ity zany dia manampy amin'ny fampiasana an'ireo raokandro malagasy ahafahana mampisy fiantraikany amin'ny fahasalaman'ny vahoaka zany hoe mampiasa huile essentielle zay karazany zay mapety amin'ny olona zany io na ty tsy voatery hoe gripa ihany fa misy milaza hoe sy manasitrana sinusite koa ny fihevoana amina karazana huile essentielle hafa dia azo ampiasaina amin'ny ravina koa izy io. Ampiasana azy zany dia tsotra asina rano 2 litre sy tapany ato anatiny dia avela hiasa zany le appareil rehefa mangotraka ny rano dia atsofoka ny huile essentielle dia mievoka amin'ny alalan'ity lamba ity ianao zany hoe azo ampidiriny eto ty lamba ity zany dia le hafanana zany amin'izay lasa direct tsy miparitaka mihitsy fa tonga dia direct amin'ny vava sy ny orona iny zany no mamono an'ilay corona satria le virusna corona tsy mahataty hafanana eo amin'ny 80 degré celsius eo da mivoaka an'ity appareil ity. Manan-karena karazam-panafody natoraly Madagasikara. Tsika zany tena azo tenenina hoe nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana za efa vao mipotra mihitsy io aretin'io dia efa fantatro hoe voasitran'ny gasy io fa ny gasy dia manana an'ireo fanafody maro isan-karazany zay manasitrana fa akoatran'ny sakafo natoraly zay mitondra an'ireo hery rehetra zany ilain'ny vatana dia ananantsika malagasy ny fanafody tsy voatery hoe inana an'izany fanafody vazaha zany tsika raha tsy efa marary hiaccélérena n'lay fanasitranana zany fa raha ohatra fiarovana dia tokony voaro tsara ny zanaka malagasy rehefa mihinana sakafo ara-dalàna sy mampiasa ny evoka aminonan'le mikroba sanatria tafiditra. Azo atao tsara araka izany ny mampiasa ny evoka tsy amin'ny alalan'ny afo fandrehatra intsony. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Oh, encore? Panne de courant? Arrêt de production?
arrêt de chantier et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny sampandrara rehetra no miara-misalahy miatrika sy mifanome tanana amin'ny ady atao amin'ny Covid-19. Mandray andraikitra ny sampana mpamonjy voina izay manadio sy manasa mihitsy ireo toerana tena ivezivezen'ny olona eto Antananarivo. Ankoatra ny asa famonjena voina izay tanterahan'ny sampana mpamonjy voina dia mandray anjara feno amin'ny fiatrehana sy ny ady atao amin'ny Covid-19 izy ireo. Isan'ny sahan'izy ireo amin'izao fotoana izao ny fanadiovana ireo toerana sy tsena tena ivezivezen'ny olona eto Antananarivo, iarahan'izy ireo miasa amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Ny sampana mpamonjy voina dia mandray anjara tanteraka ao anatin'ny ady izay iraisantsika amin'ny Covid-19. Ny ataon'ny mpamonjy voina zany amin'izao dia ny manamafy ny fanadiovana ny tanàna miara-miasa amin'ireo mpiara-misalahy ato amin'ny commune urbaine Antananarivo amin'ny fanadiovana, manasa ny lalana sy ireo tsena ary manohana ny fanaovana ny désinfection izy ireo mba tsy ho ireny toerana izay ifakahitan'ny olona maro ireny no toerana ifampitanan'ireo virus ihany koa. Ao anatin'izay dia miatrika ihany koa ny mpamonjy voina ny loza izay mety hitranga akoatra ny Covid-19, izany hoe ny firehetana, ny olona iaran'ny lozam-pifamoivoizana sy ny olona izay iaran-javatra eny amin'ny rano sy ny toerana hafa ihany koa. Manentana ireo olona hitandrana mety hitrangan'ny voina toy ny firehetana ihany koa ny lehibe ny sampana mpamonjy voina. Areto izay dia manentana antsika fa miady amin'ny Covid iarahantsika manana, fa aleo koa tsika hitandrana mba tsy ny loza hafa koa no anasaritra n'izay fotoana efa anatin'ny ady ataontsika izany, indrindrandrindra moa miditra amin'ny maintany tsika izao, ny fiarovana ny tanànantsika sy ireo mpiarabelona amintsika amin'ny fisorohana ny firehetana amin'ny lafiny rehetra, ny fitantanana ny fako izay mety hoe raha mandoro fako ianao dia hitarika afoafy izany, ny fampiasana ny fitaovana mila herinaratra izay raha diso ny fampiasana azy dia mety hiteraka firehetana. Toy izany koa ny fampiasan'ny fampitaovana ny ao an-trano, aoka re mba hifanaraka amin'izay ilainao ao an-trano ny tarby izay ampiasainao, satria rehefa tsy mifanaraka ireo dia mihamafana ny fil ary mety hitarika amin'ny firehetana ihany koa izany. Ireo mpampiasa fiarakodia aoka re sika ho malina, fa ny firehetana dia mety hiteraka firehetana fananan'olo-kafa ihany koa, ary tompona andraikitra isika raha tao anatin'ny tsirambina sy ny tandrevaka no hitrangan'izany zavatra izany. Tamin'ity volana Mey ity, trangana firehetana miisa 13 no novonjeny ny sampana mpamonjy voina. 13 kosa ireo famonjenana efa sanina natao, 9 ireo trangana famonjena olona tany anaty rano. Nampatsiahy ireo fepetra rehetra tokony ho arahan'ny mpivarotra ny Andriamatoa Ridza Randrianarso talehan'ny tsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra mandritra ny 2 andro fihoboana tanteraka. Norbert Rakotomalala. Nampatsiahy ny mpivarotra hatrany ny mpitantana ny tsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ny amin'ny fepetra tokony arahana mandritra ny 2 andro fihoboana. Arak'izany dia isy hatrany ny fidinana ifotony ataon'ny commune miaraka amin'ny mpitandron'ny filaminana raha ampitso ny alahady. Hatreto dia mbola mitoy ny ady amin'ny valanaretina coronavirus. Ny eto anivon'ny commune urbaine Antananarivo dia mbola manatanteraka izay fepetra no nomeny ny fitondram-panjakana ary mbola tsy azo varotana aloha hatreto ny tsena lehibe isan-kerinandro. Izany hoe mbola mipetraka izay fepetra izay ary voatsa soamatsara tamin'ity herinandro ity. Mbola mitony izany ny herinandro manaraka ary eto dia isorana sahady ho an'ireo le mpivarotra eto Antananarivo renivohitra fa dia manaraka amin'ny fandaminana motsipiriana isorana izy ireo. Ny toy an'indray zany dia manomboka rapitso faran'ny herinandro dia mbola voatsa ihany koa izay fiboan'izay ary mbola tohizana ny fepetra rehetra makasika izay fiboan'izay ka ny an'ny rapitso
dia mbola tsy misy misokatra ny tsena rehetra, tsena lehibe rehetra. Voakasika amin'izay ireo le tsena mivarotra hita matsinika sy legioma ao anatin'ny tsena lehibe, izany hoe tsy mahazo misokatra. Fa mazava tsara ny fipetra raisina dia hoe ny épicerie du quartier ihany no mahazo misokatra, izany hoe ireo tsena madinika any anatina elakelan-trano eny amin'ny quartier eny dia mahazo misokatra izy manomboka amin'ny 9 ora maraina mandra-pahatonga amin'ny 2 ora tolakandro ny sabotsy ihany. Zay zany ny fipetrany raisina ary mbola voatazony izay fipetra izay. Raha ny eto anivon'Antananarivo renivohitra moa zany dia mitohy ny fanadiovana ny tsena, ny fanondrana ranom-panafody, ny fanadiovana ny tsena amin'ny rano. Izany hoe mitohy foana izay ary efa nataonay hatramin'izay. Ny andrapitsony afaka pisty mbola mitohy midiny anivon'ny tsena izay manao an'izay asa fanadiovana izay mba hoentina miady amin'ity valaretina coronavirus ity. Manoloana ny mety ho fiara-pefy amin'ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ny mpivarotra sasasasany dia andrainy andraikiny avy hatrany ny komina sy ny mpitandro ny filaminana. Hiditra amin'ny herinandro fahatelo amin'ny fiboahana tanteraka isika isaky ny faran'ny herinandro ny eto amin'ny faritra Analamanga. Saika efa zatra amin'izay avokoa ny mponina ka samy mivonona amin'izay zavatra ilaina andavanandro. Eo amin'ny sarin'ny Norbert Rakotomalala. Na dia eo aza ny fahafahan'ireo tsena kely misokatra hatramin'ny 2 ora dia nambaran'ireo mpivarotra sendranay fa ratsy ny tsena ho azy ireo. Saika efa manangonetana ny zoma daholo ny akamaroan'ny mpanjifa hoy ity mpivarotra iray ity. Levina tsena, tena mangina mihitsy. Inona no mahatonga azy hoe mangina? Ka le olona efa mivezivezetana zoma daholo. Dia tsisy ao an'ireo olona mitady isan'andro zany vao metsena mahavisivitsy. Inona zao no tena vidin'ny olona le amin'ny asabotsy alatsy izy? Saramaso. Vidin'entana nefa tsisy niova kosa. Vidin'entana tsisy niova. Ho an'ireo mpivarotra legioma eny amoron-dalana kosa indray araka ny nambaran'ny mpivarotra iray dia niteraka faty antoka ho azy ireo ny tsy fahafahana mivarotra mandritra ny fihibohana. Mangataka izy ireo mba isian'ny fotoana kely ahafahan'izy ireo mivarotra raha hampitso sabotsy. Tonga maraina dia tsy mahazo mihitsy nefa tsy izay mba hoe tapaka bairay tapakandro zany. Mbola madinika. Dia inona mety mba hoe fetraika an'izay zany? Fetraika an'izay zany dia ny olona mpihinana mividy laoka andavanandro izay tsy mahazo entana. Dia zavatra ilain'ny olona ny tsy azo ny iray andro androany satria antoka azo mbaka ny alahady. Dia tsy ho azo androany aby. Inona zany fetraika ny aminay mpivarotra koa dia tokony mba omeny andro ihany izay araka izay tokony omeny. Fa tsy tonga dia foihana ohatr'izay. Inona zany sosokevitra avy aminareo? Sosokevitra avy aminay hoe mba mangataka zany izay hoe mba tokony mba hipetraka amin'ilay tenin'ny fanjakana ihany. Saika efa zatra ity fihibohana isaky ny faran'ny herinandro ity kosa ny isa-tokantrano ka dia mifanaretsaka ny mpiatsena. Enakisoa dia saika tamin'ny 10 maina dia tapitra nadio avokoa ny latabatra. Antsirabe tsy manaiky ny fanapahan-kevitry ny teo anivon'ny Serco Vakinakaratra ireo mpivarotra ny amin'ny anidinany tsena amin'ny 2 ora folakandro. Nisy ny hetsika nataon'izy ireo tamin'izany eo amin'ny sarin'ny Tsiro Rakotorsan. Ny trangana krota natao Antsirabe ho Malihariva mitsipaka ny fanapahan-kevitry ny teo anivon'ny CRCO Vakinakaratra ny anidina amin'ny 2 ora folakandro ny tsena ireo mpivarotra. Nisy ny hetsika nataon'izy ireo tamin'izany ka nisan'ny lasivatra tamin'izany ny CTC vaovao ao Antsirabe izay vao nitokanana tamin'ity herinandro ity. Ny governoran'ny faritry Vakinakaratra izay miantso amin'ny fitoniana ary nilaza fa tsy ampiarina ny fipetra fanidinan'ny tsena amin'ny 2 ora. Manoloana ny korotana sy ny savorovoro ny tranga teny amin'ny CTC 7 eny amin'ny pista Vatofotsy Antsirabe voalohany ny aliny alakamisy 9 May 2020 dia miato ny fampiarana ny fihibohana manomboka amin'ny 2 ora tolakandro manerana ny faritra Vakinakaratra. Ampatsahivina nefa fa miatra hatrany ireo fepetra hafa hiatrehana ny amehana ara-pahasalamana sy ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 na coronavirus.
miantso ny vahoaka ho tony amin'ny fanatanterahana ny asa mandrara andavanandro ao anatin'ny filaminana, firaisankina ary indrindra ny fitiavana. Manameloka tanteraka ny eloka bevava natao niteraka fahasimbana tamin'ny fananam-bahoaka sy ny fananam-panjakana izay nitranga teny amin'ny pista Vatofotsy ny Omaly alina. Fananam-bahoaka sy fananam-pirenena ireny ary indrindrindrindra ny CTC 19 dia miendrika toera-fitsaboana toy ny hôpitaly ka fahotana eo anatrehan'ny lalàna, eo anatrehan'ny firenena sy eo anatrehan'ny olombelona ny fitorahana sy ny fanimbana ny hôpitaly. Misaotra ny mpitandro filaminana na nendraikitra tandrifiazy avy hatrany. Misaotra ny vahoaka n'Antsirabe iray manontolo nampiseho fahendrena sy fitoniana teo anoloan'ny zavanitranga mampalahelo. Misaotra ny vahoaka ihany koa amin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana manoloana izao ady hatrehana amin'ny valanaretina coronavirus izao. Ny fahavalo ombonantsika na eto Madagasikara, eto Vakinankaratra, eto Antsirabe dia ny valanaretina coronavirus fa tsy ny fotodrafitrasa nataon'ny fanjakana. Nambaran'ny governoran'ny faritra Vakinankaratra fa efa nidravina ny raharaha ary efa miverina amin'ny laoniny ny sainan'ny mponina ao Antsirabe androany. Tsy misitraka ny vola avy amin'ny tahiry ho amin'ny fampandrosoana na ny CIAD ankehitriny izay tantanan'ny solombavambahoaka ny komuna ambanivohitra Ranoatra sy Volambita any amin'ny distrikany Iakora ho an'ny taona 2024 ka velotaraina amin'ny fitondram-panjakana. Diso fanantenana zahay komuna zay miaraka amin'ny président zahay komuna Rantsaravaratry sy Volambita zay lany tamin'ny TGV Mapara. Dia noho zay resaky tsy fitovian-kevitry politika zay zany dia tsy nomena anjara zahay Rantsara sy Volambita. Nefa zahay fanatanteraka ary manana ny plan communal de développementnay, manana ny hetaheta lara-pahamenan'ny vahoakanay zay noentinay tamin'izay fivoriana zay hoe reto anay programme lara-pahamenananay amin'ny komuna misy anay tsirairay avy. Angatanay famasiam-bola amin'ny alalan'ny tsiady satria mazava ny voalazan'ny décret hoe ny commune ny bénéficiaire ny osiady io agnatina district ary ny zavatra misy ho an'ny district ny Akora dia misy ny vice commune indrindra raha amin'ny district iray Madagasikara. Dia ny mampalahelo vola 250 millions d'ariary no sy nahazo na dia ariary ny commune Rantsara sy Volambita vokatrin'izay tsy fitovia-kevitra ara-politika zay fa dia tena asehony folombavambahoakanay ny sy fakasitrahan'ny président sy ny zahay izy miaraka amin'ny président aty amin'ny district ny Akora. Dia zay zany ny mampalahelo anay satria ny fitondram-panjakana dia miezaka ny fampandrosoana ary hita taraka zany aty amin'ny district ny Akora fa ny zavatra rehetra zay hita amin'ny district manerana Madagasikara dia hita aty amin'ny district ny Akora ny projet présidentiel. Dikan'izay zany dia mijery ary sy miangatry ny président amin'izay resaka fampandrosoana zay. Fa raha ho anay aty amin'ny district ny Akora kosa dia misy zay fingara zay asa ngamba fa nararaotana amin'ny décret isa 33 2020 mametraka ny folombavambahoaka ho filohan'ny siady dia izy mitopy teny farany. Na misy ny fandraisan-dahatra nataonay, misy ny fandraisan-dahatra nataon'ny lehibe ny district sy ny refiny mba ho fampihenoana ary mba samy fahazoan'ny komina tsirairay anjarany tamin'izay resaka siady zay dia sy mihenoan'ny député fa tena ngizingizy izy ary nametraka an'izao izany président io izay tiako hanaovana an'io. Anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao no amafisin'ny fitsarana ambony ny fanameloana ny ministry ny serasera teo aloha ary Razasona Roly Mercia. Misaona ny fianakaviamben'ny polisy pirenena nodimandry omaly ariva ny commissaire Ranefson Alexandre Sylvain. Nilaza ny filoha-hevitry ny FMF fa mbola miantona aloha ny fampiatonana vonjomaika any Nicolas Dupuis tsy ho mpanazatra ny Barea. No lavin'ny fitsarana afrikana tatsimo ny fangatahana fahafahana vonjomaika raha ina fandoavana onitra napetraka ireo telo lavo roroy tamin'ny fandranana volamena 17 faingonjy kilao tamin'ny 1 Desambra lasa teo. Araka ny fanambarana avy amin'ny ministera ny raharambahiny dia noho ny fangatahana napetraka ny fitondram-panjakana malagasy
mikasika ny famerenana ireo telona ireo ho tsaraina tia Madagasikara no anton'izao fanapahan-kevitra izao. Nanaiky ny andinika izany fangatahana izany mantsy ny fitsarana afrikana tatsimo ary amoaka ny avanteny ny Atsoatsy. Mbola mandeha kosa ny fifampirarahana amin'ireo manam-pahefana malagasy sy afrikana tatsimo mikasika ny famerenana ireo volamena. Misaona indray ny fianakaviam-ben'ny polisy pirenena Nodimandro Malerive ny komisera Ranavison Alexandre Silva mpiandraikitra ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana eo anivon'ny polisy pirenena. Diso fantatra eo amin'ny tontolon'ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety ary ny fifanankalozam-baovao ny komisera Ranavison Alexandre Silva. 27 ora ataorian'ny Nanosira tao amin'ny brigade ny gendarmerie Antala ka nanaparitana ny filazana Azalambo dia voasambotra ny fokon'olona tao Tafinonana commune Fahahalana i Rasoliet tao Omaly. Ilay jiovavy voaroroy ho anisan'ireo namono ilay dokotera tao Amboangibe Sambava ny 20 aprila lasa teo. Atolotra eo alohan'ny fitsarana toy ireo namany izy araka ny lalàna velona no ilay rahavon'olona. Ankoatr'izay dia mbola enjeny lalàna ihany koa izy no ny fitsoahana tamin'ny fitazonana azy teo anivon'ny fontsakely ny gendarmerie. Miditra amin'ny 12 andro faharoa amin'ny fioboana tanteraka isika ny sabotsy sy alahady manomboka rapitso eto amin'ny faritra Analamanga. Isan'ny sehatra voakasika izany ny resaka fisoratam-panambadiana izay atao isaky ny sabotsy eny anivon'ireo boriboritany sy commune. Misy amin'ireo mpifankatia asa anatanteraka ny fisoratam-panambadiana no nanemitra izany. Misy kosa ireo nandroso izany ho amin'ity andro zoma ity tahaka ity tetsy amin'ny boriboritany fahatelo. Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Mpifankatia miisa 4 no nanamafy ny fifankatiavany sy nindroso tamin'ny fisoratam-panambadiana ny maraina teo tetsy amin'ny boriboritany fahatelo. Ireo nikasa hanao ny fisoratam-panambadiana ny asabotsy ireto narosandroany ireto. Nisy tamin'ireo efa niomana tamin'izany ihany koa nefa no voatery nanemitra izany fisoratam-panambadiana izany no izy naroso ny zoma. Eto amin'ny anivon'ny boriboritany fahatelo dia ny mpisoram-panambadiana tsika ao anatin'ny amehana 5 andro 12 andro manaraka. Ny tsapa aloha dia nisy ireo olona nanembotra ny fotoana fanoratana ny fanambadiana satria te hanao izany amin'ny andro sabotsy any safidiny iny. Mba ho fandaminana satria misy olona efa ela no nandamina sy nanomana an'izao fanoratam-panambadiana izao dia naroso ny zoma ny fisoratam-panambadiana ny sabotsy. Ny zavatra fepetra raisina voalohany ny fanaovana gel teo amin'ny fidirana. Faharoa ny arovava sy ny elanelana 2 metatra sasany ary ny zava-dehibe indrindra dia ny fampienana ny olona afaka manatrika ny fanoratana ny ferana ho folo eo ihany. Zay zany ny fepetra ny raisina. Fepetra manaraka eto aminay fandaminana anatiny amin'ny alalan'ny fanemorana ny atao zay avitsy ny olona miditra zany hoe miandry any ivelany ezahana miditra tsy kelikely. Ao anatin'izao moa zany dia tsorona fa betsaka ny olona efa mahatsapa fa tokony iroso tokoa amin'ity hady mahery vaika ity tsika dia ny amin'izao valana retina izao ka mora alamina ny olona. Ny sonjiray loasa moa tsy ilaozan'izay marara fa na izany ara dia amin'ny akapobeny zany ny olona dia efa mahatsapa an'ilay fiezahana iaro tena amin'ny aretina satria miantra manaina izy io. Ida nisy ravaka ihany koa dia nifanaiky teo anatrehan'ny fanjakana ny fanambadiana izy ireo. Araka ny fahefana izay nomenanay dia ambarako etony amin'ny anaran'ny lalàna fa mpivady manomboka rasin'androany Andriamatoa Rasolofo Nomenjanahary Mahefasotany sy Ramatoa Randria Malala Hermamy Ravaky ny aina Todisoa. Dia fady miaraba
izy roa reto koa dia nanatanteraka ny fisoratam-panambadiany tsy nataon'izy ireo sakana anatanterahana izany nefa ny firosoan'ny andro anatanterahana izany na dia nikasany anatanteraka izay fisoratam-panambadiana izay ny sabotsy azy izy ireo zay tokony ho sabotsy mihitsy ilay izy fa nolole hoe weekend confinement total dia tsy maintsy natao naroso zomandro any tsy niteraka olana teo aminareo hoe da ny fanatanterahana dera hoe naroso zoma sy ny zavatra rehetra nomanina no le fitiny a mianara-pahasalamana tena marina aloha tsy dia hoe niteraka olana be firy satria efa nisy an'le weekend confinement total teo aloha dia efa azokazona iantsaina ihany zany hoe tsy maintsy zoma le izy nisa 12 araka izany tamin'ity herinandro ity no nisoram-panambadiana tao amin'ny boribory-tany fahatelo dia 9 ny omaly alakamisy ary 9 tamin'ity androny zoma ity ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka ny fanatanterahana izany fisoratam-panambadiana izany eto amin'ny boribory-tany fahatelo Mahasintona ireo tanora malagasy tokoa ankehitriny ny sehatry ny filatroana tsy mora nefa ny lalana diavina hidirana sy hiasana eo amin'izany sehatra izany mangataka ny fanohanan'ny ministeran'ny kolotsaina ireo tanora izay te hisehatra amin'ny filatroana sy ny fanaovana modely miamazo vahany eto Madagasikara ankehitriny ny resaka filatroana sy ny fanaovana modely efa maro ireo tanora lahy sy vavy no miditra ao anatin'izany sehatra izany mbola sarotra nefa ny lalana miandro ireo tanora ireo ka miantso ny ministeran'ny kolotsaina mba hijery manokana mikasika ity sehatra iray ity mba mangataka amin'ny hoe any fitondram-panjakana sy ny ohatran'izany mba hoe hanosika an'ilay resaka manokina satria be da be mihitsy ny ankizy eto Madagasikara tena hoe any amin'io mirona kokoa satria be da be zany le passion an'ankizy hoe mannequin milatro be da be ny ankizy tena hoe vonona sotra zany dia mba mangataka ny fitondram-panjakana mba hoe hanosy mba hijery manokana ny resaka agence de mannequinat satria ny asa eto Madagasikara zao efa be da be nijery fitondram-panjakana dia izay mba angatanay ato amin'ny atena agensia ao ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera maro moa ireo sehatra azo trandrahana ao anatin'ny filatroana sy ny modely ny sehatra iasana ihany koa mety tsy vitsy moa ireo tanora efa tafiditra ao anatin'izany sehatra izany dia ao anatin'ny agensanay aloha be da be misy ny ao resaka hoe mannequin modèle photo figurante actrice danseuse danseur hôtesse animatrice animateur dia misy mpira ny resaka fiofanana sy ny fandaminana no sehatry ny filatroana no tonga amin'ny matianina no tanjony ireo izay efa amin'ny sehatra ao anatiny ankehitriny dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma toko 3X nanolotra anao teo ny vaovao